Talata fahenin'ny volana septambra taona 2020 sy 2020 ankafan'ny trandray tompo lasy tompo vavy no hiantranao ao an-tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV atolotranao ny Araba ary asaina ampanazana isika rehetra anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mbola anisan'ny mitana ny sain'ny maro ny raharaha tany Ikongo, fantatra arizaova dia mbola mitombisa ihany ny maratra sy namony ainy ivokatry ty fitifirana atao Ikongo ity. Herinandro taorin ny raharaha namozana ain'olona atao Ikongo iny dia azalazaina fa efa miverina amin'ny lohany ny fiainan'ny mponina andavanandro. Tatitra ny andindinin'ny vaovao Volaravoavy sy Mamy Rasamoely. Efa miverina amin'ny lohany ny fiainan'ny mponina ao Ikongo amin'izao fotoana izao araka ny tatitry ny depute Brunel Razafitsiandrova izay sady filoha lefitry ny antemeram-pirenena. Ankoatra izay dia ny ampy ireo maratra namony ainy ary tafakatra 25 ny maty tamin'ny raharaha fitifirana ny tranga ny 25 aogositra 2020 sy 2020 ka ny roa vehivavy ary olona 23 no mbola manaraka fitsaboana ao Ikongo ka ny 5 amin'ireo no anatina fahasarotana araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka Brunel Razafitsiandrova. Zavatra misy aty aloha zany zao dia milamina tanteraka ny tanàna dia efa saika miverina amin'ny fiainana andavanandro zany a ny fiainana fiarahamonina, dia ny mpianatra koa moa zany efa niditra ny zavatra misy fosiny ary mampalahelo, dia maro amin'ireo mitsaboana zany a no nodimasy, dia zahay moa zany mandeha tongo satria miezaka mitsitika an'ireo manana ny maty a isaky ny tanàna sy mivoatra misy an'izy ireo, dia faharoa manarakaraka an'izany a raha fampitam-baovao tonga ao amiko a efa tafakatra 70 ny voafonja miverina ao amin'ny fonja amin'izao fotoana izao. Raha ny fantatra ihany koa dia ho tanterana ny zoma ho avy izao ny fahafiray eo anoloany ny tombony zandary eo Ikongo izay nisiny ny fitifirana ary nalava olona 25. Efa nanao programa ihany koa ireo ray aman-dreny ara-drazana rehetra aty fa amin'ny zoma fa 25 septambra izao a no anaovana la fomban-drazana antsoina hoe fahafira, izany hoe fanonoana omby sy fanaovana fombafomba eo amin'le toerana nafatesan'olona marobe, dia atao amin'ny zoma zao zany a zay fomba zay. Araka ny fomba tany sy any amin'ny antanala dia aorin'ny fafira dia mbola ho tanterahana ao arin'ny atambo ny tranga ny 25 aogositra 2020 sy 2020 ny fafitany sy ny fafirano.